Mpiaro anay. Faly miarahaba antsika tsirairay avy indray amin'ity alarobia fahatelo ny volana jolay ity. Misaotra an'Andriamanitra hatrany isika fa mbola nomeny an'izao maraina izao indray. Miraim-pifaliana ho maraim-baobaombeazana hatrany ihany koa anao. Hiditra amin'ny mofonaina anio isika, manasa anao hivavaka. Ry Rainay tsara indrindra ô, ny dera ny laza, ny haja sy ny voninahitra natolotray anao. Velom-pisaorana anao hatrany izahay satria mbola nomenao an'izao fotoana izao indray, izao maraina izao, ahafahanay miray aminao. Irinay tokoa raha tsy hisaraka aminao izahay fa n'inon'inona ataonay, ary na maraina izany na atoandro na hariva, Eo ambany fanatrehanao mandrakariva ny momba anay rehetra. Efa nanokana ary nanankina feno ny fiainanay eo am-pelatananao izahay Ray ô. Misy zavatra mety tsy azonay ny anton-javatra, izay kosa mametraka ny fahatokianay feno eo aminao satria hainao ny zavatra rehetra. Amin'ny anaran'i Jesosy, Amena. Lohateny mofonainantsika androany dia manao hoe varavarana misokatra. Nalaina amin'ny Hebreo toko faha-11 andininy fahadimy manao hoe, Finoana no namindrana an'i Enoka tsy hiharan'ny fahafatesana, ka dia tsy hita izy satria nafitran'Andriamanitra. Fa talohan'ny namindrana azy dia nambara fa nankasitrahan'Andriamanitra izy. Amena. Raha mianatra mandeha am-pinoana tokoa isika fa tsy amin'ny fahatsapana dia handray ny fanampiana avy amin'Andriamanitra amin'ny fotoana ilaintsika an'izany ka dia hitoetra ao am-pontsika ny fiadanany. Izany fiainana tsotra feno fankatoavana sy fitokiana izany no niainan'i Enoka. Eo amin'ny ambaratonga rehetra eo amin'ny fanorenanao ny toetra amam-panahinao dia tokony hanao an'izay ankasitrahan'Andriamanitra anao tokoa ianao. Azonao atao tsara izany an! Satria Enoka dia nankasitrahany na dia velona tamin'ny fotoan'andro mivary lavo aza izy. Mbola misy Enoka koa amin'izao androntsika izao. Nandritra ny 300 taona no nikatsahan'i Enoka fahadiovam-po mba hampirindrana ny fiainana amin'ny lanitra. Nandritra ny 300 taona ihany koa no niarahany mandeha tamin'Andriamanitra. Isan'andro no naniriany fatratra hanana fifandraisana ety dia ety amin'Andriamanitra, ary nihaety kokoa hatrany izany firaisana izany mandra-pandraisan'Andriamanitra azy ho any aminy. Nijoro teo an-tokotanim-baravaran'ny fiainana mandrakizay izy, ka indray mandeha indray mandingana monja sisa ny elanelana nampisaraka azy sy ny tanànan'ireo olo-masina, koa ankehitriny dia misokatra ny vavahady ary ilay fiarahana mandeha tamin'Andriamanitra izay notanterahiny nandritra ny fotoana maharitra teto an-tany dia lasa mitohy. Koa nandingana ny vavahadin'ny tanàna masina izy ary izy no olombelona voalohany niditra tamin'izany. Miaraka amin'ny tenin'Andriamanitra eny an-tanany ny olombelona tsirairay, na manao ahoana na manao ahoana ny mety ho anjarany eo amin'ny fiainana dia afaka manana fisakaizana tahaka an'izany raha izany no faniriany sy safidiny. Afaka mitoetra eto amin'izao tontolo izao ao anatin'ny rivo-piainan'ny lanitra izy ka hizara fisainana feno fanantenana sy faniriana hahazo fahamasinana amin'ireo mijaly sy alaim-panahy eto an-tany. Tahaka an'ilay anankiray fahiny elabe izay niara-mandeha tamin'Andriamanitra sy nanaiky kokoa hatrany ny fikonohoanam-baravaran'ny tontolo mandrakizay mandra-pisokatry ny vavahady ka nidirany tao. Tsy nahatsiaro ny tenany ho vahiny akory izy. Ny feo izay niarahaba azy tonga soa dia ny feo an'ireo olo-masina, dia ireo sakaizany tsy hita maso teto an-tany, fa ireo izay nianarany navahana sy nitiavina fony teto an-tany, izay nivelona tao anatin'ny fisaikaizana tamin'ny lanitra tamin'ny alalan'ny tenin'Andriamanitra, dia hahatsapa ny tenany ho tompon-trano rehefa hiaraka hanandrana ny fisakaizana ny lanitra manontolo. Ary izany tokoa ny fanirian'ny Tompo ny aminao. Dia ilay varavarana misokatra anie hidira hidiranao amin'ny fahatokiana ary tsy ho vahiny tokoa ianao ao amin'ny fanjakan'ilay Raintsika fa satria efa niray tamin'ny mandrakariva teto tany dia ho fifaliana ihany koa ny hidirantsika any amin'ny fanjakany. Amen. Ianay tsara indrindra ô. Misaotra Tompo ô ny amin'izany fitiavanao izany. Misaotra manome anay zavatra soa tsy takatry ny saina dia ny fanantenana ny amin'ny fanjakanao. Ampianaro izahay handeha tahaka ny nandehanan'i Enoka niaraka taminao. Ampianaro izahay handeha tahaka ny nandehanan'i Elia niaraka taminao. Ary ampianaro koa izahay ho tia fifandraisana aminao. Amin'ny anaran'i Jesosy. Amena.